Kaha io mi titolo mi bolle kitra isikia ambole nisika lavalava ni feti ni kundaka iwa tansikia refa avyo fa soru kia mana bofoza rio afyo mi ligi na nara manga iwa mi titaranza iti Tarina ni fa aftami fanchana na wani ze feti na tupaka mi ligi na nara manga ze tukwar ade na nabara ni flua mi ligi ni alfa zan fa de utu ni fifanana na a itu vian fifanana amnelala ni hipul desas to ni mazata wenkyu ni fitoizany fiadina ny fiamboara izay hititra amin'ny dingany ampavalin-dalana fanazavana indrindra ary entina andeha matoraka to ary manana entso na hitota moa ny fafantarantsika azy tapitry ny atao hoe dingany fifanitsanana eto amin'ny championat zany fiadinany tompon-dakany ligue ny Dalamanga ny zahatra natao moa dia misy le hoe politisasany ho an'ny any ambony rehefatra voalohany a no miatrika ny lalao famaranana zany izay atao amin'ny faharoapolo fahatelo amby roapolo ary ny fahafito amby roapolo ny volana jolay eto amin'ny kianjabean'ny Mahamasina ny antony dia tsotra satria fantatsika tsara fa mbola mandeha zao ny mondial eo koa ny matsana rugby izay isy eto a dia zay zany nitanyliko daty a anaovana an'izay mahamety azy zany anaovana an'izay lalao famaranana izay ny resaka ao amin'ny coupe de la ligue ny mandeha izy zany amin'izao fotoana hitra amin'ny lalao ampavalindalana izy zany a amin'ny zao tsika miteny zao ary izay lalao ampavalindalana zay a ny coupe de la ligue zany miezana ilalovan'le club rehetra manapatonga an'izay faharoapolo ny volana jolay izay a hiatrany an'ilay poldesa satria io manana amin'ny coupe de madagasikara ihany koa izay andraisan'ny ligue ekipa avy eto amin'ny ligue ny Analamanga anjara betsaka satria dia ny atsasaky ny club manao an'izany coupe de madagasikara zany dia avy eto Analamanga daholo ankabiazany ary izay no zavatra ho atao zany a manomboka amin'ity volanytiano